Anjarako. Tantara mitohy, nosoratan'i Nony Razafy. Hovelomin'i Naina Rahaingomanana sy Christophe Rabearimanana. Miaraka amin'i Louise Ravelosoa, Sylvia Randrianatoandro, Nanja. Mandray feo. Mamy Arivony. Mandrindra ara-teknika. Aro. Manatontosa. Nanja Razafindrakoto. Andro fahaefatra. Hay tompoko ndry e! Nody aloha kosa ko. Ie, nody aloha mihitsy aho satria hoe hiaraka hisakafo any amin'ny resto tsika ko. Ie, ho any isika ka. Ary izay vao tsikaritro fa tsara robe izy an! Marina tsy mahafatifaty kely ery ny paozin-dry ao anatiny. Izany e! Vao novidiako omaly ity. Ity ange ny zavatra nojereko tany amin'ny botika ilay omaly iny e! Tena tsara ka! Izao akia ndry mba tena tovovaviko. Sady miran'endrika mihitsy izy izany an! Ah, fa iza aloha no niaraka tamin-dry androany no nanao paozy manintona be toy izao ndry e? Ehe, mba very sera dia mibika fa tsy misy antony manokana izany e! Ah, tsy mino an'izany kosa aho aloha. Iza aloha? Tantarao. Sady ndry nge hoa tokony mijery ny ho avy amin'izay e! Ilay namako vaky tapik'andrina iny niaraka tamiko androany. Noentiny tamina toerana mahafinaritra be izay aho. Tena hoe ah! Hay mbola le lehilahy iny indray izany. Tena tsy ho afaky ny hanakana azy amin'ny fiarahana aminy iny aho izany. Ny mety angamba dia aleo arahana amin'ny onjany sao dia mba mety hanova ny fiainany ihany ny fifandraisany amin'iny. Hum. Tsapako nisy fiovana ihany aloha izy tato ho ato izay e. Lasa miramirana sy mba tena miresaka tsara. Sady tsy dia mamo matetika ihany koa. Lasa lavitra be nge eny Tsoa izany e! Fa angaha tsy hoe andeha hisakafo any amin'ny resto indray tsika e? Oay andeha ka! Andeha mihitsy! Ka andao ary ko! Efa ho maizina ihany ny andro. Hay moa! Fa aiza moa isika no andeha e? Aiza no tian-dry? Izay hitondran-dry ahy mety foana ka! Fa aza atao vary mitsangana fotsiny. Fa e! Sao dia tokony hanisy ody moka France Cols aloha tsika alohan'ny handehanana? Tena izay mihitsy ilay zavatra efa nataoko an-tsaina hoe tokony hatao alohan'ny mandeha mivoaka isika, satria mila arehitra mialoha ao amin'ny toerana ampiasana azy izy iny. Hitako aho nahatsiaro hoe ohatran'ny misy zavatra adinoko izany. Ka fantatro mihitsy. Ao fa ampiako ndry vetivety. Iza amin'ireto hanitra ireto ary ny atao e? Misy karazany telo izao ireto hitako ireto an! Citron sa lavande sa jasmin? Ireo daholo izany hanitra izy itony e? Manana hanitra karazany enina ny odimoka France Cols ka! Mbola misy telo karazany izany ankoatran'ireny, bois de santal, dia camphre, dia menthe. Fa jasmin indray atao e! Sady maharitra ela ilay izy an, no tsy mora tapaka. Ah, ry andao amin'izay fa tsy ndry indray no be resaka mahataraiky eto ka. Hein? Ka efa nanahoana letia ialahy zao? Toa efa miasa mantsy kanefa mbola misy pansement be ty andrana ko. Ka ity mbola tsy sitrana foana. Tsy izany letsy f'efa niha-maina ny fery tamin'ny sabotsy dia omaly raha sendra nanidy ny varavarankely tao an-trano iny aho no voarirotry ny rideau indray ilay takom-pery dia tsy maintsy naveriko nasiana pansement indray fa tena tsy tafa. Fa nalefa taiza indray ny saina ny rideau avy no andeha handrirotra ny androna lty? Sa. Hanomboka indray An? ity. Fa taiza marina laty maly e? Tonga tany amin'ny lamba saika hoe hanala azy tsika kay ny tranon'i lety mihidy be. Nisy dina le zay letsy omaly e. Vao maraina mihitsy aho dia efa nandeha. Hay! Dia efa tamin'ny enina hariva tany ho any vao tonga tao an-trano. Hum! Hay va re! Fa efa tao amin'ny DG tokoa aloha ve ialahy ity? Ie. Vao nifanena tao am-bavahady mihitsy izay dia efa niteny ahy izy ny hakanesako tao amin'ny biraony ko. Ah, dia ahoana hozy? Tsy tezitra be tamin'lah ve izy? Tamin'ny voalohany aloha izy somary nasiatsiaka fiteny tamiko izay ihany e. Ary nanazava tamiko fa zanany ilay tonga taty ary dia tsy miala amiko hono izy raha misy mahazo an'iny zanany iny. Fa rehefa nazavaiko taminy hoe vao haingana ny faneraserako taminy ary tsy nisy an'izany haintso bevohoka izany fa resaka noentiny nanadalana ny tato fotsiny izany dia niha-nalefaka ihany izy avy eo ary noteneniny ahy fa mandalo olana lehibe i Haintso. Hay! Fa nampitandrina ahy fotsiny izy ny amin'ny tsy hanadalako fotsiny an'i Haintso, raha tsy izany dia mety hiafaran'ny fanagadrana ahy hono raha misy mahazo azy. Hum. Hay ve ka zanaky ny DG antsika ihany izany ity sipa adalain'lah ity e! Hum. Henjana indray izany an! Fa tsy tena hoe zanany ange ity fa zana-drahalahiny e! Efa maty ireo tena ray aman-dreny niteraka an'i Haintso. Dia noraisiny ho toy ny zanany izy mirahavavy. Hay ve e! Aa! Ary mba ahoana hozy amin'ity tapik'andro lahy ity? Inona moa letsy no lazainy eo fa hoy fotsiny izy hoe raha mila remboursement dia omena ny ekipa finance sy ny ressources humaines ny facture rehetra. Hay kosa! Milay izany e! Fa andeha ao amin'ny DG aloha hitondra an'ireto dossier ireto hosoniaviny ka. Ok, ok letsy e! Ok. Misaotra anao aho aloha ry Anjara nanaiky ny fangatahako nihaona aminao a. Tsy misy isaoranao izany ka. Ataoko angamba ny mahakasika ny fifandraisako amin'i Haintso zandrinao no anton'izao fihaonana izao a! Sa. Ie, ny mahakasika an'izay mihitsy no antony. Tena miala tsiny aloha Madame Henintsoa fa. Aza mbola tapahanao aloha ny teniko e. Mahakasika ny fifandraisanareo hoy aho. Humm, tsy azoko fefena i Haintso tsy hifandray aminao. Ianao koa tsy azoko fefena. Sarotra moa izany ilay miteny anareo raha ny tena marina e. Tsapako koa anefa fa nisy fiovana teo amin'i Haintso hatramin'izay nifandraisanareo izay. Lasa mba misy fotoana izy mira-mendrika, lasa mba miresaka matetika, lasa mba mihena ihany koa ny fisotroany. Mino aho fa noho ny fifandraisana taminao no anton'izany rehetra izany. Ka noho izany dia mamela anao malalaka hifandray aminy aho. Kanefa tandremo fa raha misy mahazo azy kosa dia ianao no ho raisiko ho tompon'andraikitra satria ianao no fantatro fa mifanerasera aminy matetika. Tsy dia manana namana firy mantsy izy iny hatramin'izay. Misaotra anao aho nametraka fitokisana tamiko. Ah, fa tsy midika akory izany hoe matoky anao 100% aho ah. Fa satria tsapako fa mahafaly an'i Haintso ny miaraka aminao dia tsy maintsy miezaky ny hatoky anao aho. Eny e, rariny ianao raha toa ka mbola tsy mahatoky ahy satria vao tsy ela akory no nifaneraserako tamin'i Haintso. Amin'izao fotoana izao koa efa maro ny mpanararaotra ka tsy omeko tsiny ianao raha toa ka sarotiny aminy. Mandalo olana lehibe mantsy izy iny e. Ka atahorako sao dia hanaotao foana raha mbola kotabaisiko amin'ny fibedesana indray ny sainy. Zarako aza izy tsy nanana eritreritra ny hamono tena kanefa na izany aza mamono azy tsikelikely ny toaka sotroiny. Mino aho anefa fa hanampy ahy ianao mba hahatonga azy tsy hikasika an'izany intsony sady mba hibanjinany ny hoaviny indray. Tsapako tokoa fa tena manana olana izy. Tsy mbola tena nitantara izay tena tsy zakany anefa izy fa hanao an'izay azoko atao foana aho ho fanampiako azy e. Ok, misaotra anao any amin'izany. Fa aleo aho handeha amin'izay aloha fa mazotoa ianao. Mbola maika handeha ho any amin'ny hopitaly mantsy aho io. Oadray e! Ny sakafo ireto tsy lany akory nefa ianao handeha sahady. Aa, tena efa tara fa tsy olana izany e. Ah, ok izay aloha fa sao dia lany datako ka. Mila mitsitsy be. Fa lany data ahoana e? Ataovy sérieux, tsy maharaka mihitsy ah. Io Amber le akama nandrasanao, tsy miova ny vidiny fa ny data kosa tonga dia doublé ny tontolo andro. Ny akama plus dia lasa un giga nefa arivo ariary foana, ny akama full kosa lasa deux giga nefa 2000 ariary tsy miova. Manan-kery 24 ora. Doublé ny data fa tsy izay fotsiny, promo be miaraka amin'ireo tolotra be connect. Mahazo bonus data hatramin'ny 50 pour cent raha vidiana amin'ny Orange Money, tolotra misy fepetra. Vidio ao amin'ny Super App Maxit na ao amin'ny un deux trois point orange point mg. Waah! Tonga dia mety be! Tolotra mety tsara! Réseau ao tsara! Ao tsara! Orange, eo anilanao. Ho anao olon-tsotra, fikambanana, orinasa, mpandraharaha, fiangonana, sy ny sisa Misokatra ho anao ny sampana dokam-barotra eto amin'ny ACM Radio 304, Canal Plus 336. Antsoy ary ny laharana 034 49 676 11, 034 49 676 12 na manatona mivantana ety amin'ny foibe toeran'ny ACM Radio, Lot A 33 Faravohitra Ambony, Foibe Frenjy. Fa aiza ary anjara mbola tsy tonga ihany nefa efa noteneniko mafy hoe amin'ny roa ora izy no tokony ho tonga aty. Izao nefa efa amin'ny telo latsaka fahefany. Marina tsy efa hanomboka ihany ny fotoana. Ha, ity mihitsy aza ny tompon'andraikitra fa hiantso ahy. Eny ary tompoko. Efa tokony ho miditra ao amin'ny salle hono aho miomana sy manao test ny instrument rehetra. Tena aleo miditra fa manjary taraiky fanombohana ka. Soa fa efa noteneniko izy hoe salle D2 misy ny concert androany. Tena taraiky be aho marina. Taraiky tao anaty embouteillage avy eny Ambohimanarina kanefa aty Antanimena ny concert noteneniny ahy. Za koa mbola nijanona nividy voninkazo araka ny nafaran'i Haintso ahy. Nefa jereo reto itsy fa mitady ho simba amin'ilay za mandeha mafy be. Marina tsy ho singany indray sisa ny voatondrako ho azo raha izao no mitohy. Soa fa efa akaiky ahy. Efa eto am-bavahady eto mihitsy. Salle des deux hoy izy izay. Ah! Itsy kay. Aleo miditra moramora. Ah! Tena efa manomboka. Eny e! Aleo tara toy izay tsy tonga mihitsy. Tena tsy misy toerana ho ahy intsony izany ah! Ka aleo izany mijoro eto fa manjary manakotaba olona efa mifantoka ko. Ary tena mahay mitendry piano ange izy izany e! Marina tsy tena mahametsovetso ery izato hira tendreny. Handray izany endrik'i Haintso ao anatin'ilay akanjo miloko manga mamirapiratra toy ny lanitra feno kintana e! Voaravak'ireto kavina sy rojo mifanaraka amin'ilay akanjony. Naolakolany ny volony na dia fohy aza. Ary tena manendrika azy tanteraka. Tena tsara. Kanto. Mambabo fo saina. Oay, ty adalako. Hay ve za ty efa eto alohan'ny Haintso eto fa tsy tonga saina mihitsy e. Tsy tsaroako akory na ny nandrosoako hatreto aza. Tena revo tanteraka ka tsy tsaroako hatramin'izay ataoko intsony marina. Tena variana be Anjara izany. Hitako tsy tsapany akory aza hoe mandeha miadana manketo alohako eto izy. Eh Anjara, toa variana be ianao? Oay, azafady, mahasondriana loatra ilay hira notendrenao ka tena tsy henoko akory aza hoe efa vita ilay izy. Ah, fa ity misy voninkazo ho anao. Miala tsiny fa singany indray sisa no tongako. Andray e! Misaotra. Tsy misy olana na singany iray aza satria singany iray tena tsara no nomenao ahy. Ary ndao aloha tsika andeha ho ary amin'ny grande salle fa misy cocktail ao. Ndao ary e! Omaly ity ry Anjara, nisy sipa iny nifanao fotoana tamin'ny lahy tamin'ny herinandro teo amin'ilay resto tetsy Ambatomitsangana. Iza ity? Tamin'ny herinandro? Ah, ie. Ah! Zokin'i Haintso ity iny e! Hay! Nisy zavatra nilany ahy dia nifanao fotoana tao izay. Manana cabinet médical izay izy iny ery akaikin'ny fiangonana Antanimena ery. Tao tokoa ange izaho no nanao passement an'ilay lohako iny e! Hay e! Fa tena manja l'ty a! Efa misy bandy miaraka amin'iny angaha l'ty sa. Haiko indray ny ao an-tsain'lah a! Tsy zakan'lah letsy iny a! Lety! Aza saro-piaro eo Lety a! Sa tsy mba mety amin'lah hoe tsika mitsam fa dia izy roa vavy? Tsy misy resaka sarotam-piaro izany fa masiaka ange lty iny e! An? Hitako amin'ny fomba firesany fa sady masiaka izy no hentitra no tsy mahatokitoky lehilahy. Kay! Ary raha ny hoe misy olona miaraka aminy tsy dia haiko loatra indray ka. Ny momba an'i Haintso aza tsy dia mbola fantatro mazava ko maika fa ny zokiny, ny hany tena azoko antoka aloha dia zana-drahalahin'i DG antsika izany izy roa vavy. Hay tokoa moa! Tsy tsy blem izany e! Tairo mba omeo ny num-ny fotsiny ary aho e! Sa tsy manana lah? Tena tsy manana aho letsy fa raha tena te hiresaka aminy lah dia mandehana mankany amin'ny cabinet médical mitsinjo fotsiny ah! Dia mody manao marary elah amin'izay tafaresaka aminy. Ie. Izy mantsy toa isa-maraina no ao amin'io cabinet io ah! Rehefa hariva kosa indray dia eny amin'ny hopitaly. Eny tokoa letia a! Ary ialahy kay fetsy any a! Ao fa tena zay mihitsy ny ataoko. Sady tsy miandry alina fa aleo tonga dia rahampitso maraina. Avy any vao maka aty am-piasana. Ohatran'ny tena milay izany fiainana izany a! Le ty kolo ty tena bandy Fa de efa miteny Allah anefa izay a! Hoe tandremo manondrana any ka hampisy fiantraikany amin'ny fifandraisako amin'i Haintso a! Lasa vao maika tsy hahatoky ahy tanteraka eo izy. Tsy taitra ialahy e! Fa raha iny kosa aloha ny zakako a! Tena tonga dia hendry be amin'izay aho. Sady ho alaiko vady mihitsy ity a! Aiza indray no hahita sipa manja be ohatran'iny? Sady amin'izay dokotera? Tena kosa ange ity izany e! Eny hoa fa mampitandrina fotsiny aho. ity miantso ahy ity? Misy zavatra ampanaoviny ahy indray angamba. Aleo aloha raisina fa sao tezitra eo iny. Allô? Bonjour ndry. Allô, bonjour Anjara. Manao inona ianao izao? Vao tonga ato an-trano avy niasa mihitsy aho dia voahandro sakafo. Fa salama ve aloha ianao e? Salama be aho ka. Dia mba mieritreritra ahy ve ianao? Tsy mieritreritra ka. André, dia tsy mba ataonao anaty eritreritrao kosa ve aho? Laingako izany e. Inona ary ny azoko atao ho an-dry aloha e? Angaha tonga dia fantatra be hoe hangataka zavatra? Ie. Ka zao ary e. Manorata taratasy mirakitra ny fihetseham-pon'la rehetra ho ahy fa hanao toy izany koa aho. Soraty tsara no sady kalio an! Ataovy mirindra tsara. Dia amin'ny alahady amin'ny roa an! Alaivo aty an-trano aho fa misy toerana hitondrako an'la. Zay an! Ae! Eny ariko! Bay bay anjara! Bay! Tonga dia nitapahany ilay antso. Ah! Mba hafa indray ny fangatahany tamin'ity ka. Manorata hoy izy taratasy mirakitra ny fihetseham-ponao ho hafa. Mba hanoratra ihany koa izy dia amin'ny lahady ny fotoana hitondrana azy. Amin'izay indray no tsondriany mafy hoe, soraty tsara no sady kalio tsara. Ah! Inona moa izany fa dia hifantoka amin'izany indray ko. Natolotry ny. Orange. Ianao no anjarako. Tantara mitohy, nosoratan'i Nono Razafy. Novelomin'i Naina Rahaingomanana sy Christophe Rabearimanana. Niaraka tamin'i Louise Ravelosoa, Sylvia Randrianatoandro, Nanja. Nandray feo. Mamy Arivony. Nandrindra ara-teknika. Aro. Nana Tontosa. Nanja Razafindrakoto. Mbola hitohy.